Salut, salut. Faly miarahaba antsika rehetra mpanaraka ny pejy ny Tantine Fabiola ny tenako amin'ity alatsinainy vaovao mamiratra ity dia hifampilaza hifampizara mahasoa tsika androany tageo namana ilazao izy sao dia mahasoa anao ihany ny torohevitry ny Tantine Fabiola. Zay tsy hoe hanaraka ny didinao. Coucou. Maranao ahy, lalanao fa feno fitiavana ahy. Amin'ny finoako anao. Coucou Naty, bonjour. Ye, tiako mantsy atomboko amin'izay araka ny fotoana nifanomezako tamin'ny pub izay nataoko teo. Alefa ataontsika moramora, alefantsika moramora kely le radio azafady mba hanjary tsy maheno ny namantsika. Zay, zay. Coucou a, faly miarahaba antsika rehetra ko a, veriko ihany ny fiarahabana ho anareo zao vao miditra. Ny tafatafantsika androany a, maro tsika no mandefa message amin'ny Tantine Fabiola a. Misy tsika any ampitan-dranomasina dia te hanampy ny fianakaviana aty Madagasikara, te mba hampiasa vola. Misy tsika no manontany hoe fa mania ahoana Tantine mahatonga anao misy entana foana, ohatrina kay ny fonds azo ampiasaina raha hanafatra entana, dia inona ny zavatra azo atao zay mba manana vola kely manana an'izao dia inona no tokony mba atao, dia ho azavaiko amin'ny alalan'ity vidéo ity izay izay satria sambatra ny mifanampy tsy hoe fitiavan-tena akory fa mba manampy ny mpiara-belona zany no ataon'i Tantine Fabiola eto. Voalohany indrindra aloha misy ny krizy amin'izao fotoana izao dia tsy afaka itsika tsy afaka aloha mandeha miampita. Marihako fa ny entana izay ato amin'ny fanafarako moa zany entana dia misy avy any Chine dia misy ny avy Thaïlande. Zay zany aloha ny zavatra fantatro dia afaka ampitaiko amintsika eto, tsy afaka mamorona aho koa, tsy afaka mandainga aho koa. Lasa mamorona dia lasa mandainga hiteny hoe avy any France na hoe vita France. Lasa mandainga dia lasa tsy mety indray ilay zavatra tenena fa aleo zany miresaka franchement zavatra marina no resahana amin'ny namana. Araka ny teneniko teo hoe ahoana no mahatonga ny Tantine afaka mahatonga entana foana, aiza ny fanafaran'ny Tantine entana, dia ahoana zany raha vao hanao vao hanafatra izahay dia inona no tokony hatao. Dia atorotoroko antsika zany ilay izy satria mba tsy hadiso fanantenana anareo tsisy lainga ny zavatra izay resahako eto aloha, tsy mamitaka ihany koa aho satria mety sao dia hoe mampidi-kizo na ohatran'izay, dia izay zany no conseilleko antsika miaraka satria raha hoe hamaly message nareo tsirairay ahako dia tsy ho voavaliko ilay izy. Dia eto am-pandohana aloha zany ahako dia miteny amintsika hoe tsy ho voavaliko ny MP fa raha misy fanontaniana tianareo hanontaniana malalaka tsara ny fotoanako dia afaka tonga dia mamaly eto aho zany raha misy zavatra tianareo hanontaniana manilikilika, fa raha vao ataonareo MP ilay izy manjary be dia be ny message-ko dia lasa nifanome tsiny eto fotsiny zany tsika hoe tsy novaliako ilay izy. Fa mba ilay fanontaniana manilikilika anao ankoatran'izay fanazavako eto a, dia alefaso eto fa hitako ilay izy, tonga dia vakiko a, dia hovaliko ianao. Za aloha atoroko anareo aloha ny fanafarako entana eto Madagasikara, ny fahatongavany a. Za aloha dia manao groupage zany, tsy mahafeno conteneur ray a. Tsy afaka mandray appel aloha ho antsika miantso a, dia mbola manao en direct fa tsy afaka mandray appel. Voalohany a, zahay zany, za aloha tsy mahafeno conteneur satria tsy mahita lalana momban'izay aloha zany a. Ah, mazafady an'le olona miantso, tsy afaka mandray ahako, insiste be le olona. Fa za zany a dia manao groupage. Nanomboka tamin'ny confinement teo ahako a, dia miara-miasa mandefa entana amin'ny société Imex. Société Imex zany a no fandefasako entana. Tonga dia franchement be zany resahako anareo hoe tsisy zavatra hoe lainga fa ahafahanareo mandinika ny misy andry zareo a. Raha eto Antananarivo, tsy fanaovako hoe pub fa nahasoana le izy a, nanareo aza mahita hoe manana entana foana isan-kerinandro a, ny délai entana dia azavaiko atsika ihany koa. Fa eny Ankorondrano a, raha misy manontany nareo dia afaka omeko numéro téléphone nareo rehefa avy eo a, fa anazavazava aloha, dia raha miresy lahatra anareo zany zay zavatra izay ry zareo ihany koa afaka manampy anao a amin'ny fividianana entana zany. Efa misy tompon'andraikitra afaka natononareo a hoe inona ny zavatra tianao atao a. Raha hoe te hanafatra entana any ivelany, resaka ivelany aloha resaka atsika eto a, resaka ivelany aloha, dia avy eo tsika miresaka ny eto anatiny, ny eto Madagasikara zany. Fa ny fanafarana entana, satria be dia be nareo mba hoe te hanao entana miavaka, hoe tsy mba hoe tsy te hitovy ny olona, nefany a tsy afaka mandeha any ivelany nefa manana fond. Marihako aloha fa tsy moramora ny vidin'entana, ny cours miakatra ny vidin'entana zany aloha, tsy tena hoe tsy de lafo manao ahoana, fa ny tena problème de ny frais an'entana. Tena teneniko atsika eto aloha zany fa tena lafo deux fois any vidin'entana ny frais an'entana aloha zany a, satria miakatra be hoe araka ny nazavain-drareo ny resaka douane kokoa. Alohanareo zany hiditra amin'le sehatra hoe hanafatra entana ny ivelany a, de efa momomana aloha le izy aloha, tsisy frais eo ny eo fa alefan-dry zareo ny entanao rehefa avidiana, de alefany amin'ny sambo, groupage zany a ilay izy. De rehefa tonga aty ny entanao a, de mandoa an'le frais ianao, tsy afaka manome an'io entana io izy raha tsy voalohany a frais. De ny olana matetika hoa le izy a deux fois le frais zany tena, satria le izy mandeha par mètre cube aloha zany. Azavaiko tsara satria ho antsika liana be amin'ilay zavatra, de za tsisy hoe karama ako a na hoe fanaovana pub, fa tena anazavantsika mba ahafahanareo a tsy hidikizo a na anaovanareo choix hoe sao de tokony atao Madagasikara aloha izaho no maka entana mandra-pisokafan'ny frontière ohatra. De zay no resahako anareo eto, satria manjary nataoneninareo ahako hoe mety hoe resahanareo ahako hoe mety hoe ay nitoriny Fabiola voany zahay, nataony Fabiola an'izao zahay. De zay ny antony anazavako an'le izy. Matakeo namana, partage a, satria mahasoa ity resaka ity. Ny frais a mètre cube dia 450 dollars, 450 dollars. Eritrereto an'izany ny mètre cube firy zany mètre cube zany matetika, zany mètre cube zany matetika eo amin'ny efatra carton eo. Calculeo a eo amin'ny 4100 eo ny cours a ikotindry zareo an'ilay izy a, de ataovy a 450 dollars, de ohatrinona zany? Nefa ny taloha teo izy a 300 dollars, miakatra 150 dollars be zao zany ny frais aloha am'izao tsika miteny zao. Ahafahanareo mantsy manao calcul hoe sao de tokony eto ihany izahay no manodina vola aloha, sao de tokony tsy manafatra. Zay no mahatonga ana horesahako an'ilay izy eto mba tsy hanadisy fanantenanantsika ihany koa. Fa ny frais tompoko ny lafo par rapport an'le vidin'entana. Raha ohatra fotsiny, ohatra zany zao ianao, ohatra zay mahatonga an'io entana io lafo be fa tonga aty amin'ny Madagasikara, ankoatrany hoe ohatrany ny tontine moa zany indraindray ny anahako a, za rehefa hitako kely fotsiny aho io de pehako. De ny 1 mètre cube zany a 450 dollars izy am'izao, nefany a tamin'ny 2019 a 2020 izy a mbola 300 dollars, 315 dollars tam'izay. Afaka manontany nareo a e, 1 850 000 ariary mètre cube zany, oui, ny efatra carton io a, satria mirefesina zany a, de eo amin'ny efatra carton eo lay izy. De imagineo an'izany hoe. Io ianao zany zao a, raha ohatra 1 mètre cube ny entana faranao, de efa miomana ianao a, anio a vola io. Ny délai-any a, de izao: misy fotoana izy 2 mois ny tonga, misy fotoana izy un mois a, miovaova zany. Eo ihany koa ny olana, satria ianao efa mila miomana hoe ahoana ny atongavany. Mila manana fond zany ianao a, deux fois. Mila manana fond deux fois ianao, satria maninona? Raha vao tonga iny entana iny a, tena zaraiko, satria e mankasitraka indrindra. Ohatra ka mbola kely fond, de eto Mada ihany maka entana, de aiza no mety? Ok, merci beaucoup am'le fanontaniana, azavaiko tsara mihitsy zay a. Any vato zay zany no mahatonga anao hoe mila manana deux fonds ana fond ianao, satria rehefa tonga iny entana iny a, après 2 mois indray iny tonga ndraindray hoa a, ndraindray io entana io a un mois ndraindray. Zao nisy fotoana ny ana un mois latsaka 20 jours ny entako de efa tonga. Gaga be mihitsy ahako tam'izay, 20 jours ny entako de efa tonga. Ndraindray izy un mois a, ndraindray izy un mois et demi a, ndraindray izy 2 mois a, misy fotoana izy a 3 mois, fa tsy matetika aloha zany le 3 mois, tsy matetika fa ndraindray kely fotsiny. De eo hoe satria mantsy hoe ahoana mampatonga ny zavatra hay, mila manana deux fois fond ianao. Raha vao tonga iny entanao iny a, de mijery, tsy maintsy manafatra indray ianao, satria manina? Mba hahatongavan'ny entana. Ka raha tsy manana an'izay fond deux fois ndraiky frais zay aloha, de aza maimaika andeha anafatra entana. De rien. De takeo maro namantsika maro mantsy nareo miteny hoe mba zarao zay, tena leo mividy any raha le frais de tena enjana, ary ny 3 volana aky vao tonga le izy a. Presque aloha ny anahy aloha tato ato un mois, fa nisy fotoana kely fotsiny ao le izy tsy miankina amin-dry zareo, fa indraindray le sambo a, miankina an'le sambo le izy, fa tsy tena tsy miankina. Fa za aloha eto tena mitoraka voninkazo a ho an'ny ao amin'ny Imex a, fa mbola tsy nanadiso fanantenana ary zareo hatreto a. Raha ianareo zany te hoe raha resy lahatra nareo fa andeha hanafatra entana ianareo a, de hoe te hanao a, ny cours ny fanaovan-drareo anazy a, 4000 tsy micalcule anazy, tsy fantatro, fa 450 $ aloha zany eto zay ny anina an'le izy. De ianareo a, misy numéro téléphone ty a, raha ohatra ka hoe te hanontany andry zareo a, de afaka hoe mahaliana anareo le izy a, de ty misy numéro téléphone ava ty ahoana fanafana, de afaka miantso nareo a, any 034 02 355 05. Raha ohatra zany ka te hanafatra entana avy any ivelany a, de omeko le numéro mba any nareo manontany ny détail, fa tantina tsy de mahay loatra ny détail an'izay zavatra zay hoe ina loatra ty zany. Mba ome numéro olona mandray an'izany mada. De ty le numéro a, omeko tsara mihitsy a, 034 02 355 05. Le resaka voa le ny aloha mandefa sambo ihany, fa le mandeha avion vao mainka tena lafo be, 90 RMB a, RMB indray iny efa eo amin'ny 250 000 francs a, à trois, ah non, 350 000 francs ny 1 kilo a, raha mandefa avion ianao. De indraindray izy 3 semaines na 4 semaines koa vao tonga. Efa nanao a, fa tena tsy mety amiko le mandefa avion, fa efa nanao ahako, tena efa nanao aho, fa ela be sady lafo be le izy a. Ny akanjo nefa mazevatra ilay entana, 1 kilo a, efa mandeha 1 kilo zany a, ngamba anankiroa na telo. Raha kiraro zany a, anankiroa fotsiny a ny 1 kilo anakiraro, de nefany a 1 kilo zany efa 350. Fa miankina amintsika ihany zany ilay izy a, fa zay mahatonga an'le entana lasa lafo be. Aza fafana live ty tantina, fa avy miasa hariva za, miverina mijery an'le izy a. Ok ary omeo melo ve zany tantina le volana farany entana, sa rehefa tonga vao miaraka mandefa? Tsy maintsy mandoa vola ianao vidinao ny entana anao, ka tsy maintsy mandoa vola ianao mividy entana, mandoa vola ianao mividy entana, fa rehefa tonga ny entana zay ianao vao mandoa frais. Fa rehefa mividy entana anao, tsy maintsy mandoa vola, tsy possible mankony zay. Ohatry ny ahoana tantina ny habean'le carton anankiray azafady? Merci beaucoup ny zara, fa tena liana mihitsy za. Ny carton a anankiray a, de eo amin'ny 500 000 ariary zany a. Tsisy carton ve a? Un carton anareo tsisy carton, tsisy carton ataontsika, tsisy carton. Carton a, refesy hoe 1 mètre cube a, 1 mètre carré a, de divisé par, fa tsisy carton zao a. Ndrasony hoe, ndraso aloha a, hoentiko aty amin'ny Baby ato nareo, sao de misy carton ato amin'ny Baby. Matetika misy carton, de aleontsika hiakatra ato amin'ny Baby. Aty ato ambany ako zao de fampizara ho atoroka anareo raha eto Madagasikara, de resaka momba ny Madagasikara ihany koa tsika rehefa avy eo. Ohatra ianao resaka cosmétique, afaka hoe ohatra hoe maro tsika ny manontany tianao cosmétique zahay, te hanafatra ohatra hoe vernis mampiavaka anay. Ohatra zany zao hoe nareo zao ohatra hoe misy eto zao de ohatra hoe mba te hanana vernis miavaka ohatran'izany. Za indray, za aloha zao raha ohatra hoe tady, za zao mbola manana paquet ana vernis mbola tsy niasa. Raha ohatra ianao ka hoe mila miaraka amin'ny boky, za zany mbola manana zao, afaka hoe raha ohatra hoe misy mi-intéressé antsika de afaka omeko. Hoe mbola misy hoe te hanokatra salon ianao de manana ihany ato, saika hanokafako ilay izy fa mbola tsy hanokatra ato ato, de afaka manome atsika zany raha ohatra hoe resaka salon no tadiavinao. De za manana karazana vernis, manana fer, manana shampoing, manana masque, manana brushing ako ato. Raha ohatra ka hoe mitady fanokafana salon de coiffure zany ny resahanao tianao antanina, de za mbola manana complet. Ankoatran'ny lave-tête tsy manana, de ny fa hoe afaka mandeha ny ankoatran'izay zany ianao afaka miresaka amiko raha te hanokatra salon de coiffure. Fa za zany manana karazana vernis complet. Raha ohatra ianao ka mitady ny resaka momba ny fanokafana salon zao no misy ato amiko, hoe tonga de afaka hoe meko tsy angalako bénéfice be ianao amizay. Tady. De aleo ary amy bebe hijery an'le carton atsika le manontany an'ilay izy, fa maro mantsy zany nareo no avy eo manazava amitsika ny. Za ry eto manoro ny olona hoe any ivelany zay maka entana ka. Eo zay ny hitantsika hoe fer marquine le fer anay le fer atsika le fer atsika misy rano iny nge le fer atsika e. De ndraso aloha toro kely le olona niliana tam'le fer any ivelany daholy aloha, fa ho azavaiko zay, fa hijiaby an'le carton aloha le fer atsika. Tsy ty ka steampod iny, fa aiza ry fer ry eto zao le fer anay mbola manana zany. Ohatra any ivelany maka tissage na perruque, raha ohatra hoe eto ianao fa afaka mifampiresaka zany amiko hoe, fa za tsy manao trosa. Raha ohatra hoe aty amiko ianao no maka, de za tsy manao trosa aloha. De hoe raha hanafatra ianao, de azavaiko le fanafarana aloha. Ty le fer anay avoaiko zao ny ferako. Za zany manana complet resaka salon. Raha ohatra ianao ka hanokatra salon, mitady anina zay, de manana ahako, fa tsy anany eto fa ho azavaiko. Iny le nanontany teo, fa andeha hiditra amin'ny anina vetivety aloha ahako. Fa tantina zany tsy manao prix de gros, manao prix de gros ahako, fa le resaky tsika eto rehefa avy eo za miresaka momba ny eto Madagasikara, fa le resaka ivelan'ny Madagasikara aloha ny resahako, satria marobe ny olona mety hoe le any ivelan'ny Madagasikara tsy mahita an'le carton. Mety misy carton any ambony e. Ndraso aty ambony ako no miresaka antoroko anareo le carton, satria misy liana be teo. Zay tsy mivarotra steampod, fa L'Oréal ny steampod, fa aleo ato misy carton ve ki azafady? Misy olona te hijery an'le habeana carton e to tika ty ampisehoana an'le olona hoe misy hoe firy amin'io ny 1 mètre cube. De tohizako ilay izy ohatran'izao de efatra ho antsika le nanontany teo. Andraza rehefa avy eo mijery resaka lamba, fa ataontsika an'le olona le anina, de avy eo miditra lamba. Efatra eto zao zany le izy de efatra ohatran'izao no 1 mètre cube ty rehetra ngeza hoeko efatra ohatran'izao no 1 mètre cube zany amin'ilay fanaovana entana. Efatra ohatran'io de ohatran'izay ny 1 mètre cube ao. Io le carton, de aloha etsy ny pesa numéro any za sotroka. De tohizako kely le resaka momba an'le any ivelany, de avy eo tsika miditra ny eto anatiny hoe raha ohatra saka tsy mana. Oui, merci. Atsoma, tsisy zavatra kely taona. Oay, jeta. Zao, zay. De tohizako avy eo, de avy eo mampiseho anareo hoe zay ihany koa fa ny de ho antsika toerana raha ohatra ka hoe hanafatra an'le entana ianao, de izy manome fournisseur misy za zany tsy misy fifanarahana zany io fa tsy hoe gratuit misy pourcentage le izy raha ohatra ka hoe ary ratsy lamba sy kiraro fa zavatra hafa mihitsy, de mety foana zareo n'inon'inona zavatra ilainao zay zavatra tianao atao tsy voatery hoe resaka cosmétique tsy voatery hoe resaka lamba, tsy voatery hoe resaka kiraro tsy voatery hoe resaka tsy mandeha par kilo fa mètre cube raha ohatra ka hoe alefa sambo de resaka mètre cube fa tsy kilo. 450 $ ny ilay nenay andoavanay. Zaho tsy analyse fa matoa ataoko eto zany, de mba miala tsiny raha tsy mamaly anareo amin'ny MP, fa ity olo ty ny antsonareo averiko 034 02 335 05. Misy tsika tsy mahazo resaka afaka miantso nareo tsy mandeha par kilo ny mandeha sambo tompoko fa mandeha par mètre cube, de zay atsetsinao ao fa misy barème ry zareo. Naninona kindrino tsy mba fianakaviako ry tantine fa tena tsotra loatra zany? Merci, efa fianakavianao satria tsika samy eto amin'ny Facebook. Ny fiainana rehefa manao ny tsara ianao rehefa manampy mpiara-belona anao ianao de ampian'Andriamanitra foana. Fiainana zany tsy mila hoe problème mantsy ny atsika ny olona ny olana matetika de hoe tia tena, de hoy zaho hoe ny olona rehetra samy amin'ny anjara omen'Andriamanitra anazy. Tsy za tsy mba ny olona matetika ny hoe adversaire anay Fabiola, de zao foana ny ahintsiko an'ny olona miresaka anahan'izay zavatra izay. Ianao hoy ny adversaire ny anina, de hoy zaho hoe ny devoly, ny menarana, ny bibilava, zay ny adversaire, fa za tsy manana adversaire zany. Fa misy le problème atsika, misy le problème atsika indraindray vao mitovitovy ny entana de mifankahala, de mifandrafy de mifanimba. Tsy tantine Fabiola zany fa perruque hein, perruque le anaovako ie 10 355 05 le numéro averiko 034 02 355 05 io zany imex, de ao nareo no miantso an zareo de afaka izy manome zay tianao anontaniana amin'ny resaka fanafaran'entana, amin'ny fividianan'entana, zay zavatra manilikilika anao. De zay foana zany matetika ho antsika rehefa hoe olona mahitsy. Za zany tsy olona ratsy toetra, tsy hoe za moa zany maha olombelona de ny tenako aloha ny ahatsaraiko voalohany indrindra, fa ny tiako tenenina hoe ny olona rehefa olona mahitsy fiteny de ataontsika foana hoe ratsy fanahy. Zay matetika manadiso fanantenana antsika manadiso antsika amin'ireny fitsarana olona ivelany ireny. Fa za olona mahitsy, za zany tsy tia olona mandaingalainga, za tsy tia olona misoloky olona, za tsy tia olona fetsifetsy, de za olona mahitsy fa za tia manampy ny mpiara-belona amiko. Ny anaran'le olona ao amin'ny Mex fotsiny ianao, Madame Irina, tsy tadidiko izy zay, fa tonga fotsiny de antsoy le numéro e, zay fotsiny, tonga de antsoy le numéro fotsiny averiko farany 34 02 355 05 de io fotsiny resahanareo de ry zareo mahay ny condition, fa za tsy mahafantatra satria za mba miara-miasa taminy izy. Afa-po ahako tamin'ny service zay nataony afa-po aho tamin'ny zavatra rehetra zay nataony anahy ty sy raha omeny tantine anahy sao de mety ana de zay no mahatonga anahy hoe tsy mahay ny détail any de tsy afaka mamaly antsika, fa hoe resaka entana fotsiny. Izahay eto Antananarivo de mbola tsy mampianatra resaka make-up hono zareo amin'ny Mex ve manome olona hividy entana any? Oui, manome ry zareo. Zay le teneniko hoe atsoy le numéro de afaka manome service manoro atsika zay zavatra rehetra tianao azavainy raha any ivelany zany no. Tianao atongavana hiditra amin'ny resaka ty anatiny amin'izay satria ny olona hoe zay mety mbola tsy ampy fond zahay te hampiasa vola. Fa rehefa hiditra amin'izay fanafaran'entana ianao, tompoko, hoe hanokatra zavatra aloha, farafa minimum ny manana 100 millions. Tonga de resahako franchement zany zay zavatra zay, fa raha mbola ambanin'izay ny zavatra vidinao, de lasa miditra fatiantoka ianao, satria le entana ela be. Tsy hoe ela be manao ahoana, fa manomboka un mois, 2 mois, 3 mois farafahelany de zay sera hitanao hoe mety hoe tsy de. Raha ohatra anao ka any province ianao, mahita hoe akanjo ve ny tedaviko, anao zavatra hafa ve zahako, de afaka miresaka amin-dry zareo. De ozy izy mampionona Arisora zananirina hoe za tia Thailande fa tena manoro anareo za fa tena any amin'ny tantine ary mora rehefa tena entana kalitao rehetra enjana be zay, ozy izy mampionona. Ka zay no resahako eto mihitsy mantsiny satria zaraiko aloha zany le resaka hoe any ivelany, de hiditra amin'ny resaka eto anatiny ahako. Tena teneniko anareo franchement, inona mahatonga ny antantine hoe mora raha qualité? Azafady tantine fa tsy naharaka an'le num ao ary averiko farany le numéro e. Ty numéro ty atsonareo raha hoe hanafatra entana any ivelany nareo, imex eto Madagasikara ilay izy, 034 02 355 05. Io zany ny atsonareo. Fa iresaka ny eto anatiny indray ahako ho atsika hoe rehefa tsy manana vola, za aloha tena miteny an'izay hoe farafakely ny 100 millions vola ataonao azafady raha mieritreritra ny hanafatra entana any ivelany ianao. Raha mbola vao mieritreritra hoe vao hanokatra aloha ianao, de zay aloha homany, satria perte be ianao raha zavajavatra hoe kely no effectif alainao. Zay zany aloha resahako voalohany raha manana an'izay. Raha tsy manana an'izay ianao, za tena miconseille atsika fa aleo aloha eto Madagasikara no manodina, indrindra itsika any amin'ny faritany. Tena miteny anareo an'izany ahako fa be da be ny manome prix de gros. Te hampiasa vola fa kely fond mihitsy tandrina. Mankasitraka. De zay no mahatonga ana hoe be da be afaka itsika ohatrinahako za ato amin'ny Chic by Fabiola de manome prix de gros. Be da be ny client ako mbola misy entana izay mbola tsy avoakako. Ohatra zany zao, za mahatonga entana amin'ny carton, de miantso ny client ako hoe misy entana ato zao carton de inona modèle tianao? De alefako aminazy ny sary. De misy entana tsy avoakako, misy zany le entana za mbola mamoaka. Za koa zany manome prix de gros entana io. Le numéro imex zareo le tony tantine ie, io le numéro misy namantsika mifampizaha ihany koa io. De mahafinaritra be hoe mifanorotsika de mifamanety ao amin'ny tantine no jerenareo, fa normal be ao ry havana. Merci any Nicolas. De za be da be client manerana Madagasikara no maka entana amiko. Tsy tena teneniko anareo zany, misy entana zay tsy tonga eo modèle n'iny entana iny de ameko anay za manana modèle entana ohatran'izao lay site. Za zany efa misy olona efa manana an'ilay olona le nomendry zareo tao amin'ny Mex zay mahatonga na mame anareo hoe ao amin'ny Mex ao de afaka mame fournisseur ary zareo. De mamy voalohany ianao misy zavatra ifanarahanareo be da be ao raha mitady nareo, zareo manome site anao manoro anao, mampianatra anao. Zay mahatonga na omeko an'io numéro io nareo, satria raha za tsy afaka manome an'lay, tsy misy zavatra détail ana zavatra tsy haiko ao, de lasa miteniteny foana. De tonga de io atsona manome ohatra hoe Facebook anareo izy manome zavatra anareo izy, satria tsisy karama azoko eto sao de mieritreritra nareo hoe meny zareo vola na karamaina. Fa ny anahy tena fitiavana, satria tiako zareo 100 millions de francs farafahakeliny. Mahafinaritra anahy ny ataondry zareo anahako manampy anahy ihany koa izy amin'ny fividianan'entana, amin'ny fanafaran'entana, manampy betsaka anahy izy. De zay koa no mba hifanampiako ho anareo. Zay zany ny antony anampiako anareo amin'ilay izy. Zahako resaka ohatra zao tsika hiditra amin'ny resaka momba ny perruque sy ny tissage, de zahako manana client be da be any province manome prix de gros ako ho andry zareo, fa za tsy manome tsosa. De ho anareo indray zany raha lianany hoe entana atao amin'ny tantine, de afaka miantso nareo ho apetraky ny commercial eo ny numéro afaka miantso ny 034. Raha ohatra zany ka resaka ohatra hoe za zany afaka manome entana izay mbola tsy navoakako ihany koa, raha ohatra ka hoe tianareo ilay izy. Hoe tsy ananan'olona maro na zaza de afaka miresaka manao fanarahana amiko zany hoe hividy an'ity entana ity de tsy afaka amidiko io rehefa vidinao io entana io de tsy amidiko akoriny fa omeko anao, fa za fotsiny tsy manao trosa. De misy akanjo, ohatra hoe za zao mbola manana akanjo be da be ao mbola tsy navoakako. De ohatra koa zao nareo hoe mitady akanjo zahay, de afaka hoe manome akanjo aho zany, de manome prix de gros afaka manantona anahako miresaka ianareo raha miresaka ny 034 77 678 98. De za zany raha ohatra anao ka hoe hanokatra nefa tsy mahatakatra ny volanao de afaka hoe mifanaraka tsika. Raha ohatra ka hoe zakanao zany le entanako amy carton, ohatra zao misy entana zao za hoe carton anankiray ka zakanao io entako amy carton io, de tsy avoakako io. Fa raha ohatra hoe tsy zakanao io un carton io de tsy maintsy amidiko entana io na omeko ary ianao, satria ny antony tsy afaka ho ajanoko anao rereo io entana io. Tsy haiko na hoe azonareo le tiako fanazavana zany. Ohatra ianao zao anao resaka Baby Chic, ohatra raha article ny zakely, de ozy ianao hoe reto article reto tantine ho ana reto ohatrina ny fanarahantsika amin'ny vidiny de afaka ako manao anao ahe avy eo manao an'iny, fa mbola resaka mahasoa tsika ato aloha, de tsy afaka manan'iny aloha ako de ohatra ianao zao zay zao manana article na baby be da be ny entanay tsy mivoaka, de afaka mifampiresaka amiko zany nareo fa za tsy manao trosa aloha zany, mariako hatrany. Bonjour Iazo Fitahina Malala. Za zany tsy manao trosa raha ty amiko nareo ny aka entana ty amiko de za tsy manao trosa, fa ny any tonga de payer avant manger. Mandoa vola ianao de omeko anao ny entana, de mifanaraka tsara ianao hoe ity entana ity fa resaka hoe groupe revendeur indray manana groupe revendeur ahako ho an'ny olona izay mpanao vente en ligne, de manana an'izay indray ahako omenay sary izy de mipublier sary izy de rehefa malafo izy de mividy. Ohatran'izay indray zany ny resaka an'le revendeur atao amin'ny Facebook. Azavaiko tsara daholo mantsy mba hoe ahaizanareo zay efa efa mandeha 400 personnes ny olona ao anatin'ny revendeur anay de manaparitaka sary izy ireny omenay sary rehefa tonga ny entana, de omenay sary zareo de omenay sary zareo de zareo mivarotra, de manafatra aminay izy rehefa malafo de iny indray prix de gros no omenay anazy indray. Iny tsy mitovy zany ilay prix de gros le resaka prix de gros tsy mitovy ny resaka prix de gros iny amin'ny atao boutique, de hafa indray ilay gros le entana hoe tonga de aka maro ianao ohatra ianao miteny hoe za aka valeur ana 10 millions d'ariary resaka hafa mihitsiny zany iny efa 500 personnes ao ny revendeur anay am'izao, efa 500 personnes zany no anaparitahanay sary de manaparitaka an'ireny any amin'ireny tambazotro reny ho an'ny olona izay tsy anasa. Marina ny anao tantine, ty resaka trosa ity tena mampiady oui ka zay indrindra ny afaka mahazo numéro azahoananao direct ve zahako? Afaka miresaka an'ilay numéro en commercial, de avy eo numéro ako direct aloha tsy afaka ho aparitako eto mihitsiny, fa tsy maintsy numéro amin'ny boutique no omeko de rehefa tena hoe milamina ny resaka anareo sy ny commercial zay za vao afaka mihaona mivantana aminao miresaka manome numéro téléphone, fa tsy maintsy le amin'ny boutique aloha zany miresaka, satria fa manana mahay ny condition daholo ny commercial de misy numéro téléphone tena hoe tsaratsara 034 87 495 55 avy io zany tena hoe tonga de afaka atsonareo de ie masy à partir anao trina ny entana carton ray tantine le ray atao amin'ny tantine ve ny anotaninao sa ilay manafatra avy any ivelany? Tsy azoko kely, de afaka valianao ahako le aiza no mahaliana anao. Raha entana ray carton baby zao de mety ohatrinona tantine? Sa hoe apila kely le baby aiza mariny hoe maka entana amin'ny tantine ve anao sa manafatra entana avy any ivelany? Azavao tsara zany le fanontanianareo de azavaiko tsara le izy. Numéro téléphone 034 87 495 55 de miantso an'io nareo de avy eo manazava an'ilay zavatra tianareo resahana, satria assistanteko zany de avy eo tsika mihaona manao fotoana, de mihaona aminao de manome numéro ako personnel ao amin'ny tantine. Ok, ilay mandefa amin'ny carton atao amin'ny tantine de izao ny fandehany: miankina an'ilay vidin'ilay entana, fa tsy mandeha vaky, satria miankina an'ilay entana alainao no amezako an'ilay izy io zany hoe ty carton ray ty manao hoe ty zao ny isany, misy isy io fa tsy hoe amemena fatany. Ohatra hoe entana zao isa ilay izy a, rano rano zao, ohatra hoe entana zao isa, de zao ny prix amezako anao amin'io entana io, miankina an'ilay article tadiavinao. Ohatra hoe izy nao hoe baby, baby inona? Akanjo ve le baby sa kilalao sa misy karazany, ohatra andraso accessoire ve? Ohatra zao hoe baby zany tadiavinao a, de zay zao a atao amin'ny baby zao. Ohatra izy anao hoe resaka baby a, resaka akanjo mafana ve? Ampiasaintsika kely nge azafady e, hoe ohatra hoe article mbola tsy misy a. Ohatra ozy ianao hoe carton anankiray, tantine, resaka akanjo mafana mifangaro ny tadiaviko ohatra, de tsy voatery ohatra zany zao resaka hoe jogging ny andro mangatsiaka. Ohatra indray ankoatrany, ohatra hoe jogging indray ny tadiavinao ohatra, efa liko ihany tiana rehefa avy eo a fanazavan'le resaka le hoe anako. Ohatra zao hoe le akanjo mihaja, carton anankiray a ohatra zany, de misy karazany ny akanjo mihaja, misy an'le hoe palitao ve ny tadiavinao sa azafady ne, misy hoe le ensemble trois pièces, chemise miaraka amin'ny short ve ny tadiavinao? Ohatra tsy le baby, ohatra zao hoe mila efa la vakiko rehefa avy eo manazava fa tapaka de manao zany ianao miteny hoe article baby inona lay tadiavinao, ray carton amy baby ao, tantine aky le carton baby io a, afaka manazava ianao hoe inona le zavatra tadiavinao ray carton io a, mandeha par carton. Ohatra zany zao hoe blouson ve baby ny resakitsika, de ao anatin'io carton io a misy resaka blouson fotsiny fa tsy varié akory le izy. Misy zany zao hoe blouson, de misy karazany ao a, de io ve a, de firy hoe carton ray a, misy ao a pièce a, 20 pièces a, 30 pièces a, ohatran'izay, de miankina an'izay zany le izy. Mila hoe baby akanjo inona, akanjo tony zao sweat capuce ve ny tadiavinao azonareo? De zao zany anao de afaka mandalo anao miresaka raha tena hoe vonona ianao, de miresaka hoe inona le zavatra tadiavinao a. Raha ohatra ka hoe aka an'le entana sur carton ianao a atao amin'ny tantine, de ohatra ihany koa zay zao karazanareo, ohatra hoe kilalao ve ohatra ny tadiavinao, de manana ohatra hoe table, ohatra hoe complet baby, complet ve ny zavatra tadiavinao, de maka échantillon. Misy zao a voaingana kely a, mankasitraka be a amin'ny fitokisana anay a. Raha aka carton amin'ny tantine am'le tsy mivoaka, ohatra manteau inona le tadiavinao, ankizy kely sa n'olon-dehibe? Manana mihitsy zao mbola tsy mivoaka ao a manteau a, manana koa, manana veste, ino hafa moa atsika mbola tsy mivoaka eny, manana veste, blazer zay mbola tsy mivoaka ao a, manana akanjo mafana zay ao mbola tsy mivoaka, manana poketra zahay ao mbola tsy mivoaka, manana kiraro zahay ao mbola tsy mivoaka, manana jean zahay ao mbola tsy mivoaka, manana jupe a, manana chemise a, manana karazana entana be da be zany zahay mbola tsy mivoaka. Afaka hoe manao anao manokana ianao fa mila alainao daholo fotsiny lay modèle, de am'izay tsy avoakanay lay izy eto aloha. Mankasitraka feno a, nisy namana ame fitokisana ny tantine nividy izy a, nanokatra Baby Chic izy a, de naka azonao atao a, ohatra hoe anokatra ianao a, de maka nanaovany anazy a, maka échantillon kely be da be izy, de maka échantillon izy fa tsy tonga de tamin'ny carton ny azy a. Manteau n'olon-dehibe, afaka miresaka amin'ny MP a, de miresaka tsara tsika, fa problème tsy de tiako loatra no manome sary satria raha entana mbola tsy hay hoe hovidian'le olona de tsy tiako miparitaka le sary a. De mihaona amiko a, de manao fotoana, de afaka hoe hoentiko ao amin'ny boutique le izy, de ampisehoko anao. Fa tsy za zany a, raha entana hoe sur carton de za tsy manome sary raha tsy hoe efa client ako. Raha vao olona vaovao a, e makasy, raha vao olona vaovao zany vao hiara-hiasa amiko a, de za tsy manome sary fa manao fotoana de ampisehoko anao ny article, hoe za manana an'ity article ity, de tsy mahazo maka sary satria sao de hoe andeha ho copienao le entako nefa le entana mbola tsy nivoaka. Ohatra koa zao a, ohatra hoe baby zao de misy karazany reto, misy akanjo kely cool, ohatra hoe cool, misy jokijoki, misy ensemble kely, misy zavatra etra zao, misy karazany le izy. Zay no tiako tenenanareo hoe misy vague be da be zany io, misy karazany be da be zany io a. Ohatry ny atao amin'ny baby zao resaka atsika, ohatra hoe te fa ohatra hoe tianao an'le manokatra ianao, de miteny zany ianao hoe zao, ohatra hoe fa atao amin'ny boutique moa zany le izy, de efa afaka mitifitra sary ianao raha atao amin'ny boutique. Fa raha mbola entana tsy. Tsy ato amin'ny boutique de za tsy manome sary raha vao client vaovao, fa manao miresaka amin'ny commercial de ampiseho anay anao hoe reto ny article anay mbola tsy mivoaka, de tsy mahazo angalana sary mihitsy aloha ilay izy raha tsy tena hoe fa olona zatra anay, satria manjary aparitaka an'ilay modèle nefa n'ilay entana mbola tsy mivoaka. Ny kiraron'ankizy, za manana boty karazany kely be da be mbola tsy mivoaka. Boty manana boty koa, resaka kiraro ahako manana kiraro be da be mbola manana compensé be da be mbola tsy nivoaka. Raha ohatra ianao ka mila amin'ny carton afaka miresaka tsara zany tsika, manome prix anao ahako sur carton, satria tonga de vola eo no eo ny resakitsika aloha eto sao de tsy mahazo resaky nareo hoe i tantine tsy manome trosa, de tsy manome anarana Chic by Fabiola ihany koa satria mampiady ilay izy reo zany. Zao ohatra anao miteny hoe nouveau-né ve ny zavatra tadiavinao, ankizy efa lehibe ve ny tadiavinao, inona koa, resaka maillot ve, misy karazany ndray zany zao reto. Resaka maillot ndray zao de miteny ianao hoe le resaka eto zao no tadiaviko, ampisehosehoako anareo ihany le santionany satria nareo manontany an'ilay biby, de ampisehoako anareo ny santionany hoe le karazana maillot no tadiavinay. Nisy zao teo tapaka le resakako teo, nisy namana avy any tsy tadidiko sa Sambava sa avy aiza, de nanokatra izy de nanokafany 50 millions de francs ny vola nentiny de tonga de nahazo entana complet izy. Tsy hoe tonga de mahabe da be akory fa naka roa échantillon izy 50 millions vola nentiny de nameko prix izy mifanaraka zahay tamy resaka prix navita nanokatra izy de arahabaina am'izao fotoana izao malafosa be ho an'ilay namana zay naka entana taty amin'ny tantine, na tsy naka entana fa nividy entana moa zany, fa loatra de hoe maka de misy hoe omeo entana tantine, fa nividy misy an'itony akanjo kely trois pièces ohatran'izao zay no teneniko anareo hoe be da be ny vaguen'ilay izy. De nao zany mila miteny hoe inona ny zavatra tadiavinao. Mandeha moa zany le sary de mijery eo tsika de efa misy ohatr'ireny karazany reny lay izy reo zao. Momba ny ankizy kely ny anaty tantine ankoatra ny botika de mila karazana kiraro sy poketra, afaka mahazo prix ve de condition? Tsisy hoe condition fa raha ohatra ianao ka mahazaka an'ilay hoe sur carton, ohatra zany zao hoe za zao manana modèle na compensé ohatra, de manana modèle na talon ahako de reo sady mijery any tsika am'le resaka karazana baby kely ohatra ianao tianao an'le baby, de ohatra ianao hoe miteny hoe alaiko ty carton ty de nao rery manana an'io modèle io, de na za zany condition de na za aza tsy afaka mamoaka an'io entanao intsony satria io entana io efa nalainao. Zay zany ny condition: mividy ianao hoe sur carton io de rehefa anao madiodio modèle io de tsy afaka ako manina moa mamoaka ny modèle anao intsony fa efa namidiko taminao iny. Zay zany ny fandehan'le izy. Kiraro kely n'ankizy ohatra tadiavinao reo izy de alefalefaso foana ankizy sa de hitan'ny olona eo foana reo hoe afaka miresaka amin'ny MP amintsika mantsy izy avy eo hoe inona ny zavatra tadiaviny. Nifasifasy kely daholo reo an'ireo. Ny manao revendeur resaka revendeur amin'ny Facebook ve ny tadiavinao azafady? Aha, afaka mamaly ianao andraso aloha hoe de avy eo mivadika eo afaka mamaly valinao inona le any NS resaka inona le tadiavinao. Revendeur le ao amin'ny Facebook ve, le hiditra ao amin'le groupe-nay ve ianao, de le mena prix de gros ve le tadiavinao, de mivarotra sary ianao de rehefa malafo? Fa hatreto aloha isaorako ny client kosa aloha hatreto tsisy mpisoloky e, satria matory zareo hatramin'izao mbola malafo merci e. De mbola tsisy ny client kosa aloha ny ao anaty groupe-nay, tsisy olona hoe anina fa fantatray daholo ny client anay e, ary presque ny client anay efa mifanerasera aminay daholo. Io ny reto Anes RK, resao tsara aloha alohan'izy ampidirinareo anatin'ny revendeur atsika, de resao tsara aloha Anes RKT ony fa liana amin'ilay revendeur na Facebook izy reo. Misy kiraro karazany be da be zany lay baby reto zao efa navoakanay fa misy ny mbola tsy navoakanay. De afaka fa zay fotsiny hoe zay fotsiny zany aloha ny mahafinaritra ny revendeur anay hatreto fantatray daholo mihitsy hoe ny izy aloha tsy amin'ny Facebook izy mety hoe tsy mivoaka ny sariny, fa hatreto ny revendeur mankasitraka be anareo kokoa. De toy izy foana, aza misolosoloky olona nareo rehefa mivarotra en ligne fa raha ohatra hoe maka pointure roa isaka modèle de ohatr'izay zao ny poketra de mety. Mety any andro tiana, mety ianao hoe meko prix ianao, ohatra ianao hoe za hanokatra tantine, de zao ny volako, de inona daholo ny zavatra any, de afaka mifampiresaka tsara tsika hoe ohatrinona ny volanao, ohatrinona ny fonds-nao. Misy momba ny karazany zavatra be da be to ndray zao, zavatra momba ny reny, le fipetrahana bevoka, momba ny olona bevoka hatramin'ny ankizy kely zany hitantsika daholo e. Iny principe amin'ny fampahana an'ilay izy. Coucou, za mila tenue de cérémonie. De raha mila cérémonie anao, de misy amin'ny, non, tsy zao, ndaso. Sao dia ohatr'izao vaky. Ampitao. Ohatr'izao. Ty fipetrahana manao an'izao. Zao. Ty fiakinana. Am'le resaka revendeur inona lina am'le revendeur sur Facebook, de zao le resaka revendeur sur Facebook, efa zay mihitsy. Mahafinaritra be nge tsika hoa mba mifanoro e. Site fanafara zaho efa noteneniko antsika teo fa tara be anao miditra mandehana any amin'ny Mex, de ry zareo no manome site aminao, mifanaraka amin-dry zareo, de manome site satria zareo manana olona mihitsy momba an'izay fanafarana entana any Chine na aiza nafaranao entana. Fa zahako tany no nomen-dry zareo zany. Mandeha anao, efa nameko tao numéro téléphone, efa naveriko ihany hoe fanafarana entana any ivelany, de miditra nareo ao amin'ny, mandeha miantso ilay Imex, fa ry zareo no manao an'izay zavatra izay. Manana robe de soirée zahay, oui, afaka miditra nareo, manana karazana za zany be da be ny entana. Robe zao mbola tsy navoakanay, manana karazana robe cérémonie, soirée be da be zahay, fa mbola tsy navoaka satria efa hoe nenay zany misy saison famoahana entana. Raha resaka pièce na moto na resaka quincaillerie koa ve manao ny agence? Oui, manao zay zavatra rehetra tediavinao, de manao ry zareo, hatramin'ny resaka trano, resaka carreau, zay zavatra rehetra momba ny tediavinao de manao izy. I Herinomena afaka raiso kely miary ny aina. I Herinomena de miresaka amintsika. I tantine tsy manome anarana Chic by Fabiola ho entina amin'ny botika hafa. Za zany tsy manome anarana, fa za manome hoe entana hoe za zany tsy manao hoe ohatra hoe ny Tamatave ianao na Majunga ianao, de hoe za hitondra ny anarana Chic by Fabiola, de za tsy manome an'izay satria sarotra be zay mampiady. Efa nanao an'izay aho tamin'ny voalohany fa tsy mety. Inona tadiaviny? 400 000 ariary. Le sur Facebook, misy commercial i miary ny aina i mba misy commercial ve ato ary mialy rakoto azafady? Mba miditra kely tsika sur Facebook ho an'le olona zay ataonao revendeur. Le revendeur tsy manan-karama izahay, azavaiko kely, fa manome prix de gros, manome prix de gros izahay, de ianao no mivarotra, ianao no mivarotra amin'izay prix alafosanao. Sao de adino le revendeur teo tantine azafady, efa lany meka le revendeur. Inona moa ny Aniel Larissa azafady? Inona moa le anao tara za iza le anarana nanorony tantine farafara izy azafady? Imex le izy teo, de nameko numéro téléphone raha mbola misy mahatadidy, fa za moa nitsangana kely, de ho alefako eto ilay izy. De ry zareo afaka manome fournisseur, manome site anao izy zany, manome site zay zavatra rehetra tadiavinao, de afaka omeny fafapo ianao, efa misy olona mandray ianao amin'izay resaka fanafarana entana any ivelan'izay. Tsisy manana fanontaniana intsony ve tsika ao fa efa lavalava zay zany? Manana karazana momba ny zakely mipô hitanareo eo zay prix raha afaka mandeha ohatra hoe mitety bebi nareo, de mba mahita ny ataon'ny tantine, fa raha prix anay, kalitao any entana anay, marobe moa no niteny mihitsy hoe mora par rapport ny hafa ny entana izay atao amin'ny tantine Fabiola. Mana karazana zao zay ho an'ny zazakely, afaka mame gros ihany koa zahay amin'itony satria manana stock be da be zay ho anareo mitady ny article zazakely, ny pot kely reo, amin'ny voiture mihetsika anareo misy reo article. Ny ankoatran'ireo, manana karazana vilia zahay. Manana karazany zavatra be da be. Mba afaka soratana ve na le agence teo, s'il te plaît, le numéro an'le Imex? Ka aloha afatiky ny telefonako eto zay fa mila amin'ny numéro, fa naverimberiko teo ihany foana le izy. Ah, tsy anahy io a, fa mpiara-miasa a, so tsy fantarana fa hoe mba zareo na mefa fapo anahako a, de efa nameko teo ihany le numéro. Fa nareo moa zany misy blouson tsara be hitako teo, tantine, mba afaka aseho kely ve? Blouson ankizy ve zany? Ah hoe revana afaka tonga de ampidiriny ankizy ianao i lasa io le blouson ankizy 60 000 ariary io. Le nitady an'le blouson ankizy kely teo zao dodonina. Ty le numéro a, ho anareo mangataka: 34 02 a 355 a 05. Ho atsika le mitady le numéro zany: 34 02 355 05, 355, oui, 05. Reo le karazana nitady an'ilay izy teo hoe misy somary Burberry ho an'ilay ankizy somary ngezangeza. De manana karazana arrivage a, manana page mitondrasa article ho an'ny bibi ve nareo rehefa andeha Tamatavy? Ie, amaraparanako azy a, ho antsika Tamatavy a, ho avy any izahay amin'ny fetiny reny a, ho avy Tamatavy izahay amin'ny le 25 mai a ka hatramin'ny 28 mai a, de mitondra article momba ny bebe a, mitondra article ho an'ny reny a, indrindra ny poketra, ny kiraro a, ny akanjo a, ny perruque a. De misy ihany koa lay formation a, make up a sy onglerie. Afaka zany tsika misoratra anarana ao amin'ny CRJS, CRJS, ao amin'ny CRJS porte 103 no manontany a mombamomba ny fanampanazavana ho antsika Tamatavy zany, raha hoe te hianatra ny famanjana ianao. Andehibe ka le blouson andehibe any ambany andrasy, fa hoentiko midina kely ngamba nareo amin'ilay lehibe andrasy fa hidinako. De reo ny akanjo mafana kely momba na ankizy kely a, misy minety kely, ny voile kely, ny blouson kely a. Mba alefa SMP les robes de soirée, merci. Ny misy anay a, manomboka amin'io 25 mai io a Tamatavy a, de eo amin'ny CRJS chez CRJS. Oh, eo ay lalaina ve mba ao tokony mba manaiza le toerana lalaina azafady, mba tso kely hoe izy chauffe biberon, misy nahita an'le chauffe ie le ta misy karazana momba ny zay kely be da be mihitsiny. Double biberon ohatrina hony 75 000 ariary le fa manana biberon. Raha resaka momba ny zazakely vao teraka, reny bevoka zany, de hitanao ato amin'ny Baby Chic daholy a. CRJS, oui, ao amin'ny CRJS, merci, ao a porte 103 ny andehananao. Misy ny chaise de voiture ihany koa zahay a ato a, manana karanana be da be tsara tarehy be mihitsy le siège de voiture a. Ny io ao amin'ny CRJS Tamatavy a, premier étage a, porte 103, fanampanazavana momba ilay formation mankaiky onglerie Tamatavy. Za sy hoentiko am'le resaka blouson farany amaraparanako anazy amizay tsika ho anareo zany a, afaka miresaka aminareo. Reo koa blouson kely n'ankizy daholo reo, de pochette a, kilalao a. Afaka miditra ao amin'ny pejy nareo a, raha tia 67 hectares, de Chic by Fabiola 67 a et Baby Chic, zay le izy. Afaka miditra Chic by Fabiola 67 hectares et Baby Chic a. De raha ohatry nareo ka hoe any Andranomena, de Chic by Fabiola VIP a et Baby Chic ihany koa. De ao amin'ny Soarano a, Chic by Fabiola chaussure et Baby Chic a, de ahitanao karazana Baby Chic ihany koa zany a ho anareo a. Reo misy an'ilay tapis de veille, karazana tapis de veille be da be a, ny fianarany zazakely mipetraka. Ty le fihinanana ankizy kely biberon a, maro karazany e, afaka miresaka tsika e, manome prix de gros zay. Zao le fihinanana biberon ho an'ny zazakely a. Kokoa ahoana ny fomba ficalculena an'ilay marge bénéfice mba tsy ho lafo loatra nefa mba tsy ho maty antoka koa azafady? Ficalculena azy a, calculenao ny vidananao an'le entana, de ataonao malagasy izy avy eo a. De ohatra hoe carton anankiray a, de ohatra hoe carton anankiray a, de firy carton ny ao anatiny a, de calculenao any koa. Efa nantsoina le olona de efa voarainy le formation Tamatavy a. Resaka make-up sy onglerie, afaka miditra ao amin'ny SRJS, porte 103 ianao. Maka firy pièce minimum manao revendeur? Rehefa miditra ao anaty groupe-nay ianao de ao tsika miresaka na maka ray azy ianao, fa rehefa ao anatina groupe-nay ka mbola mivarotra, fantatray hoe manana groupe-na varotra fa tsy hoe andeha anaovanao akory de mifampiresaka ao zany tsika, miresaka amin'ny commercial ianao, mangataka antsika commercial ho an'ilay olona liana. Tena mahatsara be mihitsiny a. Maro tsara moa dia misy za tsy te hamany olona zao mipetraka eo aleo. Maro tsara mihitsy reto resaka beby reto marina zavatra be da be zay e. Ny ankizy vavikely kojakoja ho an'ireny bevoka. Efa misy manome io le numéro. Ho an'ny zazakely bevoka, ho an'ny zazakely, ho an'ireny bevoka lasa alosa. Aty nareo miresaka amin'ny MP, amin'ny commercial, de ny commercial no mandefa anazy ho antsika zay liana resaka baby zany apetao mentionné eo kely le anarana izy nge mba ahitan'le olona anazy. Ndrasa raha hiditra ato amin'ny aty ambany aty 67 moa zany no misy anay amin'izao fotoana izao de hidina ato ambany sady manana an'ilay izy. Afaka manontany foana nareo, alefaso ny fanontaniana, alefaso ny fanontaniana. Alefaso sorahana kely. Alefaso foana ny fanontaniana. Ndraso hivadika kely ato. Alefaso ny fanontaniana efa maraparana ako. De alefaso ny fanontaniana. Le mitady an'ilay blouson misy robe maxi de le olona mitady an'ilay blouson azafady. Ao aloha ampiseho kely le olona mitady an'ilay blouson tsy maharaka ato antina fa ohatry ny ahoana ny pochette. Reo ilay mitady an'ilay blouson le hoe mba ampiseho. Reo zao andehilahy zao reo. Ouais, atsoza za tokony antso an'i Toavina nanao an'itony le lehilahy. Le hanao an'le shooting avy eo mba antsoina kely Toavina. Io misy manontany maromaro reo mère anao ataony raha anao revendeur de mila maka entana firy pièce mino afaka tonga de tsy mila hoe maka pièce hoa ianao revendeur amin'ny Facebook ve le resaka sa hividy azavao kely. Revendeur amin'ny Facebook ve le resaka misy mitady robe maxi tsika fa ndraso le nitady an'le blouson teo manana karazana sokafy kely le ao anatiny mba jeren'le olona zay afaka manome prix. Amin'ny le 25 amin'ny le 25 mai ny any Tamatave. Ye, le fanazavana afaka mamerina kely satria efa marobe ny namantsika nalany tamin'le méga marobe namantsika de aleontsika afaka mamerina kely rehefa avy eo. Ty zany zao le ohatran'izao. Robe maxi, marobe manontany le robe maxi kely azafady. Misy karazany le robe maxi misy col de misy col de misy reny col reny zao 65 000 ariary. Aiza indray le robe maxi mihaja? Ty zany efa anankiray io de fa sy daholo le mihaja. Manana peluche voateraka izahay ohatrina peluche mba avalimo amin'ny hoe peluche io. Manana izahay, amboary kely ka mivilambilana be le izy azafady. Ay daholo ny karazana robe maxi antsika. Sa tsy complet aty aminareo? Manana karazana robe maxi zay tena tsara le robe maxi raha tsy misy aty de tonga de midira Chic by Fabiola Tendance. Ho antsika Chic by Fabiola Tendance misy namantsika mitady robe maxi maxi mety hoe tsy haiko na mihaja na ohatran'izay misy an'le lava tanana reny, tsy ny lava tanana tsony ato aminareo? Tsy reny fa le sasany reny tokony manafatry nareo fa tsisy robe maxi. Ndraso amin'ilay maka entana en gros mividy carton ve mety foana ilay budget ahoana misy qualité minimale azafady merci. Ilay entana maka carton de izao azavaiko kely ny fandehany. Amin'ilay entana maka alefa foana le robe mihaja de maneho ino zao afaka robe de choix regny fa miteny ihany prix an'le noir et blanc le robe maxi teo hono ohatrina le noir et blanc 70 000 ariary hono ilay izy. Eny tompoko izay mihitsy mahazo ma rehefa malafo ianao de mandefa an'le entana izahay. Le resaka nazava kely momba an'le hoe maka entana sur carton teo ahako afaka ohatra zany zao za zao manana entana io. Io carton anankiray io misy ohatra hoe 30 pièces le entana sur carton anankiray. Ohatra zany zao hoe jogging, me sarina jogging ane zahako azafady e. Ataoko ohatra io e, me jogging. Ohatra zao ty carton anankiray ty misy jogging ty. Ohatra zany zao io jogging io. Io ao anatin'io misy pointure, ohatra hoe ny ao anatin'io carton anankiray io resaka jogging. De ozy ianao hoe: "Tantine, ohatrinona? Alaiko daholo ty jogging ty fa aza avoaka." De tonga de anao zany ilay entana, de tonga de mipaye anao, de tonga de omeko anao le entana. Miankina ny fanarahantsika fa tsy afaka mamaritra hoe omeko hoe zao na izao na izao. Ozy ianao hoe: "Tantine, 10 pièces ihany ny alaiko amin'io jogging io fa tsy ampy vola." Tsy maintsy avoakako zany ny ambin'io entana io, tsy maintsy omeko olo-kafa, satria fa raha ohatra ianao miteny hoe, ohatra zany ianao miteny hoe reny olona mitrano reny eto mba hidiry kely, fa maro be le commercial ato. Mba mangataka anareo hoe tompoko, reny olona mity andria manantenaina, mba mangataka anareo commercial mba mamaly kely. De ohatra zany zao hoe reo le karazana jogging, de ozy ianao hoe: "Tantine, 10 pièces ihany ny alaiko amin'io jogging io." Raha vao 10 pièces zany ny alainao de tsy maintsy avoakako io entana io rehefa avy eo, fa satria tsy maintsy amidiko le entana. Fa ozy ianao hoe: "Tiako loatra tantine, ohatrinona le inona le jogging?" 50 000 ariary io jogging maitsomaitso io, 50 000 ariary. De ohatrinona le bleu ty? Aiza ny bleu zany? Aiza ny bleu zany? Ay, ensemble short iny fa jogging. Tsy haiko inona le izy, le bleu, tsy azoko inona le bleu nyteneniny teo, fa aloha fa mamaly eo ihany izy. Ianareo zany ohatra izy ianao hoe: "Tantine, io carton anankiray io tonga de alaiko daholo." Oui, de rehefa alainao daholo io carton io, de tsy ho avoakako tsony io, de tsy amidiko tsony io, de tsy omeko olona tsony io, fa tonga de alainao, fa tonga de payenao, de mifanaraka tsika hoe zao ny prix an'io, zao ny isan'io. Mifanaraka zany tsika hoe zao ny isan'le entana. De zao mba aseho azafady le akanjo fourrure noir reo, le noir, fourrure noir rony, bleu nuit zao iny. Nenina le jogging, misy jogging bleu zany? Aiza ny jogging bleu zany? Iny vert iny angamba zany, robe maxi fotana misy fleur, aiza zany? Robe maxi fotana misy fleur ye, ohatrino iny? 65 000 ariary hony io le robe maxi misy fleur, 65. Le couleur an'le jogging teo nantanina fa ndraso lovitaintsika ty e, misy noir. Ok. Miditra page Chic Labella 67 baby nareo a. Iny vert de rose, vert sy rose ny aminy, 50 000 ariary vert sy rose iny jogging iny ho an'le olona nanontany teo. De alifasy jerena le pataloha zao off. Mety de ty koa 50 000 ariary koa io, somary trois bandes ohatran'izao, 50 000 ariary koa io, jogging trois bandes. Le jogging marron teo ve 50? Le jogging 70, le jogging marron 70, 70, 70, fa tsy io 70 le marron. Zay angamba de afaka miresaka aminay sur MP nareo raha ohatra ka hoe mbola misy fanampanazavana. Tag partageo raha hitanareo hoe mba mahasoa, mifampizara tsika e, mifampizara de mifanasoa. Zay ny iainantsika eto ambonin'ity tany ity, mifanoro ihany koa amin'ny zavatra rehetra izay atao. De zay, maro no efa niara-miasa amin'ny tantine Fabiola, maka entana sur carton. Carton ray mety ohatrinona? Sarotra be hoa mamantatra an'le carton satria misy arakaraka anisany io zao le entana, de tsy maintsy sokafako io, de tsy maintsy kotiko hoe ohatrinona ny nangalako an'io, de ohatrinona ny amezako anazy ianao. Raha mbola hivarotra ianao, sy tonga de alainao ray carton, tsy afaka miteniteny foana ahako. Tsy haiko na azonareo. Ohatra zany zao hoe oza mantsy ianao hoe ity akanjo ity de misy 50 pièces ity, de eo zany manao hoe zao ny amezako anao an'ity 50 pièces ty. Tsy fantatro azontsika ve le resaka ahe. Mankasitraka atsika nanaraka ny live ny tantine Fabiola hatramin'ny farany. Raha ohatra ka hoe mahasoa de mifampizara mahasoa anareo ahako. Raha ohatra ka mety hoe tsy mety nataoko, de lako tsiny ho antsika. Raha ohatra ka hoe mahasosotra anareo zavatra nataoko, de lako tsiny be da be. Merci beaucoup, de mirary alatsinainy mahafinaritra ho antsika rehetra. Bye bye, bisous. Afaka nareo miditra, raha ohatra hoe miditra amin'ny pejy Ampefiloha, raha Nosy Be, afaka mandefa izahay n'aiza n'aiza misy anao manerana Madagasikara. Afaka mandefa entana izahay. Raha mila anankiray ianao n'aiza n'aiza misy anao, de manao izahay. Afaka miditra amin'ny pejy ianao Chic by Fabiola Ampefiloha, afaka miditra amin'ny pejy ianao Chic by Fabiola Mode Africaine Soarano, Chic by Fabiola Chaussure. Misy kilalao, nisy kilalao be da be nalefako tao amin'ny Baby, manana karazana kilalao ihany koa aho tao amin'ny Baby tao. De misy ny pejy Chic by Fabiola VIP et Baby, de misy ny pejy 67 et Chic by Fabiola 67 et Baby. Mankasitraka feno ho anareo rehetrarehetra nanaraka ny live hatramin'ny farany. De raha mahasoa de raiso, raha tsy mahasoa de ario. Aza ariana ny tenako fa ny teniko kosa afaka arianareo lany. De vao nampiditra meka indray. Bye bye, bisous. Mouah.